Araky ny vavaka nataoko teo dia mangorohoro ny fosin'ny fanahy eo anatrehan'ny tompo ary eo anatrehanareo koa hitondra izao teny voalohan'ny taona izao. Eto am-piandohana dia tiaka hery atsika hoe ny androany dia tsy toriteny no ataoko tahaka ny mahazatra. Rehefa voalohan'ny taona tahaka izao dia izay fanambarana voaray tamin'ny tompo no ambara. Tsy mieritreritra ny tenako mihitsy ambany dia ambany no hitenenako anareo hoe mpanompo miavaka na irisan'Andriamanitra manokana. Tsia tany amin'ny testamenta taloha dia voafetra ny olona risahan'Andriamanitra dia ny mpaminany izany, fa taty amin'ny testamenta vaovao dia disponible ho asy ho anao, ho atsika rehetra izay zanak'Andriamanitra ny fitarihan'ny fanahin'Andriamanitra. Ary misy fomba maro hitenenan'Andriamanitra, maro ireo fomba ireo, ny teniny dia mivelatra eo masontsika ankehitriny ny Baiboly. Ny nofo sy ny tsindrimandry amin'ny alina, ny feo mibitsika anaty, mbola miteny audiblement Andriamanitra, mbola maniraka ny mpanompony izy manambara ny hafatra amintsika amin'ny alalan'ny toriteny, amin'ny alalan'ny hira, ary maro amin'ny alalan'ny événement rehetrarehetra izay mipoitra amin'ny fiainantsika. Reny dia endrika hitenenan'Andriamanitra, fa tsy tandreman'ny olona izany. Ny voalazan'ny Jaoba 7:30 ka androany ary mitondra ny teny amintsika dia mpanompo tahaka anareo ihany. Asa zany jerena. Karazany roa ny fotoana filazana ny voalohan'ny taona tahaka izao. Dia ny voalohany indrindra dia hoe menitsika dia mandalo fotsiny eo amin'ny sofintsika izany. Fa Andriamanitra rehefa miteny dia misy indication précise. Averiko indray. Andriamanitra rehefa manambara mazava miafina dia hozy izy hoe izay rehetra reko tany amin'ny ray no ambarako aminareo, satria tsy nataoko hoe mpanompo intsony ianareo fa ny mpanompo tsy mahalala izay ataon'ny tompony. Dia ny karazan'olona miaino rehefa misy zava-miafina ambaran'Andriamanitra dia na miaintsika dia faly mandre ny teny, na fafy teny amin'ny vatolampy, na tsika miaino fa mbola be ny ahiny izao tontolo izao dia tsy misy fiantraikany amin'ny fiainantsika, fa na tsika sensible dia mahita hoe inona ny tian'Andriamanitra ambaraniko amin'ny fiainako manokana androany. Mino aho fa anireo amin'ny tany tsara avokoa ny teny rehetra izay voaray, ary raha nandray ny teny dia ho alo izany voalohany indrindra. Eritaona tahaka izao mivahotra ny lelako mitondra ny teny. Maro ny tsodrano azo mena amin'ny voalohan'ny taona, maro ny teny fampanantenana azo entina amin'ny taona voalohan'ny taona, maro ny résolution azo apetraka mba hanentanana ny tsirairay. Fa tsy izay ny entiko isaky ny voalohan'ny taona, fa ny teny izay voaray amin'ny tompo. Ary tsy afaka manambara izay tsy voaraiko tsy afaka manambara mihoatra n'izay azoko dia maro koa ny teny izay fahitantsika amin'ny tambaditra serasera. Reny dia teny afaka irisahan'Andriamanitra ihany koa, hanamafy izay teny efa nomeny antsika, fa tsy misainspiré amin'ny zavatra hita koa, fa tena hoe mitokana ohatr'izay mihitsy hoe tompo, inona mba teny menao amin'ny fiangonanao, inona mba teny menao anay amin'ity taona ity. Nanomboka ny 21 Desambra no nitokana amin'ny fahazon'Andriamanitra tamin'ny enina maraina, satria izy miantso Mosesy hoe raha te hahita ny voninahitra ianao dia mandehana miakatra eny an-tendrombohitra, mijoroa eo ambonin'ny vatolampy, mandehana rery aza mitondra olona, fa eo no ampandaloviko anao ny anarako. Dia amin'ny fotoana hitondrahana ny ten'Andriamanitra tahaka izao dia tsy maintsy mamono nofo, andro aman'alina amin'ny alalan'ny vavaka. Fa na Jesosy Kristy aza mitokana andro sy alina manontolo maika fa tsika zanak'olombelona, tsy maintsy mamono nofo, tsy maintsy mamono ny eritreritra feuille blanche nentina eo anatrehan'i Jesosy. Ary izy no be lahanoratra, ary rehefa isaky ny teny izy dia variana foana satria tsy zavatra nieritreretin'ny saina na nandalovana ny teneniny. Averiko kely mba hampangovotra antsika eo anolohan'ny teny ny teniny tamin'ny eritaona 2022 any FPMC, mba nananareo fiadanana hoy ny tompony ilazako anareo an'izany miloha, fa taona ny fahoriana, iny taona 2024 iny. Ety amin'izao tontolo izao ianareo nahita fahoriana, nefa matokia izaho efa naresy izao tontolo izao. Tena marina fa nandalo fahoriantsika, mbola tsy nisy taona namangina fahoriana be lavitra mihoatra noho iny teto amin'ny fiainantsika, teo amin'ny firenentsika tamin'ny Madagasikara.
Maro ny nandao ray aman-dreny teto amintsika, maro ny nandao avatiany, tampoka dia tampoka loatra. Ary dia nitanterahan'ny Tompo kosa nefa ny teniny hoe za efa naharesy izao tontolo izao. Nazon'ny Tompo ianareo anatin'izany fahoriana izany. Nisy koa ny teny men'ny Tompo tamin'ny voalohany taona ampatsy avy mivoahanareo izao. Tonga ny fotoana iombonana amin'ny fiangonana hafa rehetra eto Kanada. Ohatran'ny tsy ninona intsony izany nandritra ny taona maro. Kanja tamin'ny mois de juin dia nitanterahan'i Jesosy ny firalahiana tanteraka miaraka amin'ireo mpitandrina sy ny mopera ary nahafahantsika nankalaza niaraka tamin'ny firaisan-kina ny jobily 520 taona niorenan'ny fiangonana kristianina malagasy voalohany teto Kanada. Reny fotsiny ampatsiahiviko fa niten'ny Tompo tamintsika koa hoe inona ny tianao ataoko aminao tamin'iny tapany faharoany taona iny, ary maro tamintsika ny nandeha ambony rano. Satria maro tamintsika ny fikitra amin'izay hoe niteny précisément izao ary Jesosy ny tiako ataonao amiko. Raha tsy hijery fotsiny amin'ny fianakaviana iray ny jorovam-olombelona hoe tiako mba hivaly amin'ny herinandro Jesosy ny résident permanent raha ianao ary mametraka fanontaniana amiko izao hoe inona mba tianao ataoko aminao, angatahako aminao. Teo anatrehan'olona izy ny teny hoe mangataka amin'i Jesosy hivaly amin'ny herinandro, amin'ny herin'ny larobia izy ny teny valy amin'ny herinandro ny résident permanent izay efa nendrasana nandritra ny 2 taona. Tonga ny alarobia ny herininy nivaly ny résident permanent izy mianakavy, afaka efa tonga eto Kanada ny zanany avy amin'ny Madagasikara izay nisara toerana tamin'ny nandritra ny 2 taona. Izany ny olona rehefa tena mifikitra ka maheno izay natao hoe misy karazany roa mandalo fotsiny feo fa izay karazany ray kosa mifikitra raha avy aminao ary zany Andriamanitra dia marina. Tamin'ny milieu de l'année iny ary havana mafy ny fahoriana sy premier semestre anazy antsika dia nitondra teo amin'ny Tompo hoe anahoana Jesosy ny second semestre. Efa nilamintsika satria habeny pourcentage teto Kanada efa vita vaksiny. Dia izao no tenin'ny Tompo tamin'izay hoe hiverina confiné daholo ny izao tontolo izao amin'ny faran'ny taona, amin'ny Noël manomboka eo. Dia tsy tena hoe tsoriko aminareo fa tsy tandremana ny zavatra indraindray toy izao hoe ngamba tsy avy aminao intsony izany Andriamanitra fa ohatra ny efa milamina ny eto Kanada, ohatra ny efa tsisy nininona intsony ary tazaiko vitsivitsy tamin'ny sisitsika izany dia samy miara-meza mirahalahy manao hoe ohatra ny sahanao an'izany intsony ny gouvernemanta efa be da be ny sakrifisy nangatahany tamin'ny vahoaka. Fa rahantsika mahita izao ny zava-misy eto amintsika isaorantsika ny Tompo fa nisy ny nanoanam-bavaka antsika ka afaka nisokatra ny fiangonana tamin'ny Noël noho ny amin'ny vavaka nasandrana tena janona ny fiangonana ihany tsy voakitika tamin'ny Noël ary dia tena namporofon'Andriamanitra ahafahantsika nanao an'izany. Fa izao miverina confiné daholo izao tontolo izao. Izay indrindra nampirongoro avy Jesosy inona indray ary ny teninao amin'ity 2022 ity ho an'ny fiangonana. Tsy hijanona intsony ry havana izao fahoriana mianjady ety amin'ny andro farany izao satria efa voasoratra ny tenin'Andriamanitra io. Isy bouleversement mbola hibetsaka hipotra amin'ny kontinanta Amerika Avaratra, Amerika Atsimo, ny Afrika. Isy zavatra bouleversement betsaka raha jerentsika fotsiny ny ambaran'ny Jesosy Kristy mihitsiny nanambarana izany. Isy anatin'izay mpimaso, isy ny zavatra maro irodana. Ny épreuve du feu efa hitantsika tamin'ity taontina dia teto Kanada, ny tremblement de terre, ny calamité, catastrophe naturelle rehetra. Tsy ampitahotra ny tenenako antsika an'izany fa mety tsy hitsahatra izany. Fa amin'ity taon'ity kosa izao ny tenin' Jesosy voalohany aminao ry PMC. Izao ny tenin' Jesosy voalohany aminao ry kristianina rehetra manatrika eto amin'izao fotoana izao. Hoy Jesosy mitady mpiara-miasa aminy izy. Amin'ity taona ity mitady mpiara-miasa aminy Jesosy. Eo izany fahoriana rehetrarehetra izany fa ity taona ity hoy Jesosy hoe iza ny hiara-hiasa amiko. Miasa, miasa, miasa. Averiko indray, mitady mpiara-miasa aminy Jesosy.
mitady mpiara-miasa aminy Jesosy. Na dia eo ary izany rehetrarehetra izany dia tsy taona hipetrapetrahana izao ry havana. Ty taona ity dia taona mihitsy ny andefasan'Andriamanitra ny fanahany. Ty taona ity ry FPMC no tanteraka aminao ny teny fikasana izay fanomena nandritry ny taona maro. Ny voninahitra ty trano ity haneparana dia ho lehibe noho ny tany amin'ny voalohany akay toko 2:26. Indraindray efa tena saiki nafoy izany hoe jereo Jesosy fa ohatrany tsy misy sofina. Indrindra taorian'ireo toro présidentiel fa ny porofon'Andriamanitra tanatin'ny 2 volana izay ny second souffle izay nalefany teo anivon'ny fiangonantsika ary tsy hijanona intsony io amin'izao taona izao ry havana dia miasa miantso tanora maro be Jesosy amin'izao fotoana izao. Fe tsy ilaina intsony izay zokiny fa amin'izao fotoana izao dia hoy Jesosy amin'ny farany lahantitrareo hanofy fa ny zatovinareo ahita fahitana. Makany aminareo ry tanora ny fahitan'Andriamanitra androany. Averiko indray miasa. Marka 2:4-5. Ary nandalo Jesosy dia nahita ny Levy zanaky Alfeo mipetraka teo am-pamoroketra ka hoy Jesosy taminy, manaraha aho, dia nitsangana izy ka nanaraka azy. Monomonina ny fariseo tamin'io satria hoe raha zanak'Andriamanitra marina izy dia tsy miara-mipetraka sy miara-mihinana amin'ny mpamoretra io sy ny namany izay ratsy fitondratena. Fa nitodika Jesosy dia niteny tamin'ny Levy na Matio, ianao io ozy Matio hoe za ve? Sao dia diso ary Jesosy, sao dia le rahalahy eto akaikito, sao dia le ranabavy eto akaikito. Hoy Jesosy, ianao io manaraha ry tanora. Efa nitonoko tsiraray ny anaranareo tamin'ny farany fandroana tsy hanao an'izay. Ianao io mihitsy ilay antsoiny Jesosy. Toy ianao hoe pastera, tsy fantatrao mantsy ny momba, tsy fantatrao mantsy ny lasana. Ny fijonana vavolombelona tanora anankiray tamin'ny 31 Desambra teo. Nampitomany ahy mihitsy hoe izao izy vao mahatsiaro hoe manana an'izany famille mitarika azy amin'ny fivavahana izany dia hoe hafa mihitsy ilay miara-manompo ny tompo. Ho anao izay, ho antsika tsiraray avy izay tanora izay tonga tao amin'ny fiangonana tanatin'izay 2 volana lasa izay, aminao mihitsy aloha ny tenin'i Jesosy androany, manaraha. Tatsika aty Canada dia be dia be manao hoe nous embauchons. Zanak'Andriamanitra mihitsy no embauché asenao indray androany. Manaraha. Atao izay azony tananao atao izy tamin'ny Saoly rehefa hilatsaka ny fanahy masina. Hoy izy tamin'ny Gideona mandehana amin'izao herinao izao. Tsy ny passé anao midéterminer ny avenir anao. Hoy izy miantso an'ilay vehivavy tanana jangajanga. Moa nisy nanamelika anao va? Za koa tsy manamelika anao. Mandehana. Manaraha azy. Mbola manana avenir ianao. Milanao Jesosy ry tanora. Milanao Jesosy ary misaotra anareo ny amin'ny engagement anareo. Marobe nareo amam-polony nanompo tanatin'izay dernier mois zay, 2 dernier mois. Raha jerentsika ny zavatra mipoitra tanatin'izay 2 dernier mois zay dia second souffle lehibe nentin'i Jesosy. Miditsika izao ny fiangonana, tsy afaka mandeha any am-piangonana fa tandremo izao mipetrapetraka miasa. Izay ny tenin'ny tompo voalohany dia nitodika amintsika mpanompon'Andriamanitra rehetra rehefa mpiasa ny tompo amin'ny andro farany dia io asa io no atakeny devoly voalohany indrindra. Antsika izay efa mijoro miorena tsara andao lavindray. Nasehon'Andriamanitra fa maro ny mpanompo ny variana. Nasehon'Andriamanitra fa maro ny mpanompo ny variana mirehaka ety amin'izao tontolo izao. Ny fitadiavana izay fantatsika ny retina maro be ety amin'izao tontolo izao. Dia fiangonana efatra, tsy hanao toriteny fa fiangonana efatra mbola ho tohizanay ny pasteur amin'ny rahalahy izay série momba ny asa izay mandritra ty premier trimestre ty. Misy fiangonana efatra ao amin'ny Apokalipsy, mpandindon'ny fiangonana andro farany. Fiangonana efatra io nampitandremin'Andriamanitra momba ny asa. Misy fiangonana 7 fa ilay efatra momba ny asa no teneniko satria ny asa ny tenenin'Andriamanitra antsika androany. Efesosy, Apokalipsy 2:2-5. Fantatro ny asanao, fantatro ny fikelezanao aina sy ny faharetanao, ary ny tsy fahazakanao izay mpanao ratsy. Ary ianao efa nizaha toetra izay milaza ny tenanao apôstôly, ka tsy izy, ary hitanao fampandainga izy. Ary manana faharetana ianao ka niaritra noho ny anarako, sady tsy reraka
kanefa ho an'izany mpiasa izany ho ana tahaka izany izay miasa izay fantatr'Andriamanitra ny fikelezako aina mananteny aminao aho satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao koa tsy arova izay nitoeranao fontsim-bola lava dia mibeba ka manaova ny asa voalohany fa raha tsy izany dia ho avy aminao aho ka mindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerany raha tsy mibebaka ianao. Firy taona izay nanompo an'Andriamanitra nanolo-tena ho azy 30 taona mahery mitovy tamin'ilay asa voalohany ve ny foko manompo an'Andriamanitra ankehitriny. Mahita tanora marobe tamin'ity taona ity namaza an'i Jesosy azy teto amintsika mandinia tena mampandiny tena antsika ve mbola miredareda tahaka ireny ve ny fanompoko an'Andriamanitra mbola potipotika an' Jesosy ve azany nitako an'i Jesosy tamin'ny teny amin'ny 15 taonako tany hoe tanao a Jesosy ireny biscuit bokotra JB ireny nalalan'izany tsy haiko raha mbola misy ireny a Madagasikara zao le biscuit bokotra JB ireny hitanao areny Jesosy raha hitsahan'ny bildozer ireny tsisy raisiny tena potipotiko ohatran'ireny aminao a Jesosy ho dia androany Jesosy mbola miteny amiko sy aminao ry mpanompon'Andriamanitra mpiasa an'Andriamanitra mbola potipotika aminy ve ianao mbola zanabrika ve ianao tamin'izany ianao raha irahan'i Jesosy andana mandeha makary tsy mitenenako izany ke Jesosy mbola ohatra nisy programa zao misy tompam-bavahana ry misy asan'ny tompo ry famakianao baiboly tamin'izany miverena amin'ny fitiavana voalohany. Fiangonan'ny Tiatira sy raha atao amin'ny anjelin'ny fiangonana ny Tiatira hoy ny tompo izao no lazainy zanak'Andriamanitra izay manana maso toy ny lehilahy fa ary ny tongony tahaka ny varahana fantatry ny asanao sy ny fitiavanao sy ny finoanao sy ny fanomponao ary ny faharetanao ary ny asanao farany dehibe no ny voalohany kanefa mananteny aminao aho satria ianao mandefitra amin'ilay vehivavy Jezebely izay milaza ny tena ny mpamina ny vavy ka mampianatra sady manoloko ny mpanomboka hijangajanga sy hinana enaterina amin'ny sampy. Maro ry havana ny fampianarana amin'izao fotoana izao izay mampangidihidy ny olona izay tsy azo toriana intsony ao anivon'ny tempolin'Andriamanitra na manompo an'Andriamanitra tahaka ninona ary ianao ka manao compromis amin'ny doctrine izay contraire amin'ny fampianaran'Andriamanitra mitandremy. Aoka tsika hivavaka manokana amin'izany fa ny eto Canada zao ny thérapie de conversion dia interdit par la loi tsy azo atao intsony ny mandray olona homosexuel ka raha izy mangataka hoe mba te hiova mba te hibebaka dia tsy azo atao intsony izany interdit par la loi passible de crime. Iza no henoantsika Andriamanitra sa izao tontolo izao fanambaran' Jesosy tsika tamin'ny taona lasa maro ny restriction maro ny dénonciation mijoroa tahaka ny fijoroan'ny Sadraka sy Mesaka ary Abednego idéologie zao nentin' izao tontolo izao fa tsy sampy volamena intsony ny ajoro eo anoloantsika toytsika satria izay ny lalàna maoka andinika an'izany ary ao anivon'ny fiangonana ankehitriny no misisika izany ny doctrine sy ny fausse doctrine ny Jezebel anatin'ny testamenta taloha izany Jezebel izany dia une femme avec influence mi-influencer ny mpanjaka mi-influencer ny mpaminany tandremy ry havana raha anatin'izany tsika misy compromis amin'ny fiainantsika mbola fampitandremana nataon'ny tompo amin'ity taona ity mibeba. Sardis fiangonana fahatelo ary sy raha ataon'ny fiangonana ny Sardis fantatry ny asanao fa manana anarana ho velona ianao kanjo matiana miambenaka ho reny tsara ny zavatra sisa izay saiko maty fa tsy nisitako tanteraka ny asanao sy teo anatrehan'Andriamanitra dia tsy arovony amin'ny andraisanao sy nandrenesanao ary tany mavika mibeba koa raha tsy ambiny ianao tsy tonga toy ny fiavin'ny mpangalatra ka tsy fantatrao izay ora eviko aminao. Ry mpanompon'Andriamanitra manana anarana velona rehetra izay pasteur isika pasteur sao dia anarana titre manana anarana velona fo Jesosy rehefa ho avy anie izany andro izany tsy fantatra akory ianao mpanao meloka tsy fampitahorana itenenako amin'izany fa tenin'Andriamanitra dia zaraiko aminareo ry mpanompon'Andriamanitra manana anarana ry mpiandry ry mpiomana ary diakona ary komitin'ny fiangonana izay nandray andraikitra
sao dia manana anarana velona tsika, sao dia ananantsika ilay anarana velona, aokontsika hitodika amin'ny antso izay napetraka Andriamanitra tsika, aokontsika tena ahatsiaro ny nandraisantsika sy ny nandrenesantsika, ary andao hiverina fa maro ny asa taona ny asa ty taona ity, miverena amin'ny asa izay niantsoan'Andriamanitra asenao ry havana. Ho ahy manokana izany teny izany, ho alo izay vao ho anareo, ary farany dia fiangonan'ny Filadelfia, mba ho tiantsika rehetra eto amin'ny FPMC. Ary tsy raha tamin'ny anjelin'ny fiangonana any Filadelfia izao nolazainy izay masina, izay marina, izay manana ny fanalahidin'i Davida, izay mamoa ka tsisy anidy ary manidy ka tsisy mamoa. Fantatry ny asanao, indro efa nasiako varavarana mivoy ao anatrehanao ka tsy maharindrina azy intsony. Mamoa varavarana Jesosy amin'izao voalohany taona izao, atsika izay vonona ny asa. Averiko indray, miasa, tady mpiara-miasa aminy Jesosy. Omaly dia nisy tovolahy anankiroa nanolo tena sady ho an'Andriamanitra. Tady mpiara-miasa aminy Jesosy. Fa manana hery kely ianao ka mitandrina ny teniko ary tsy mba nandany anarako. Hery kely ozy izy, nefa io no ampiasain'Andriamanitra. Tsika izany tsy andrasan'Andriamanitra, tsika ozy ampy anao ny fahasoavako. Le grasin'Andriamanitra no eo amintsika, ka izay fotsiny hoe mandehana mijoro eo anoloana fa tsy efa nisikapa ny varavarana hitombonao rehefa PMC amin'ity volana ity. 2 taona laza Jesosy ny teny hitondra vahiny eo amintsika koa fa miomana. Nanomboka 2 volana izay misy Maorisiana miankina amintsika, misy Afrikana tamin'ny farany teo. Isaorako manokana ny komitiny FPMC fa ny safidy andray na dia tsy vita vaksiny azy. Tsy hanohatra ny fanjakana ny anton'izany fa ny lalàn'Andriamanitra ambony ny lalàn'olombelona. Ampanetretena nandraisana an'izany, à l'unanimité, fa kosa nanaja ny fepetra rehetra ara-pahasalamantsika. Tsisy arindrina intsony io Andriamanitra. Indro alaiko ny sasany amin'ny sinagogan'ny Satana izay milaza ny tena no jiosy ka ny tsy izy fa mandainga. Indro ataoko tonga ekoko eo anoloan'ny tongotrao ireo. Hanomboka amin'ity taona ity ry havana amin'izay ho tanteran'Andriamanitra izay niandrasantsika nandritry ny 2013 nanomboka nanio ny asa teto. Saotra antsika mpanompon'Andriamanitra rehetrarehetra izay niaraka hatramin'izay, saotra antsika rehetra izay mbola miasa hatramin'izao, ry FPMC ho amin'izao miomana amin'izay, ataovy izay azon'ny tananao atao, fa hiara-iasa amin'Andriamanitra ianao. Napaira manokana teny ary confirmen Jesosy tamin'ny teny Tominika mafy sy fiderana tamin'ity herinandro ity hoe mipositeny sandratra hoe raha hiara-iasa amin'ny Kristy ianao dia tena hitanao mihitsy izany hoe fomba ampiasain'Andriamanitra anao izany. Izany ny mpiara-miasa amin'ny Kristy, izany ny olona mahafoy aino an'i Kristy izay manary ny ainy dia azy izany. Ny Jaona 2:20, 2022 nefa nentin'ny rahalahy Xavier ihany koa tao amin'ny murana. Raiso ny fanahy masina, tena izany fanahy masina izany rehefa nanisy hoy Jesosy taminy, raiso ny fanahy masina, fiadanako no avelako anareo, fiadanako no omeko anareo. Ary rehefa nilazana izy dia nanisy fofinainy ka hoy izy taminy, raiso ny fanahy masina. Tena iran'Andriamanitra ianao omen'le fanahany voromahery no omeny anao. Fanahany voromahery, andeha ianao tsy ho reraka, hazakazaka ianao tsy ho sasatra, aza reraka amin'ity taona ity. Miasa omeny fanahany voromahery ianao ry havana izay tsy mety reraka na sasatra. Dia manoro-hevitra anao ao ny tompo hividy volamena voadio amin'ny hafa mba hanakarena ianao, ary fitafiana fotsy ho tafianao mba tsy hisy honenatra. Amen. Miasa ry havana. Dia izao ny teniko tamin'i Jesosy hoe saotra tompony teny, ary mbola nitoy maro nareo ny vavaka ao vavaka ao anay amin'ny rahalahy pasteur, misaotra anareo. Dia izao ny tenin'ny tompo, misy dady daholo moa reto zavatra reto ato amiko ato amin'ny fise ato, fa tamin'ny aliny 20 Desambra 20 Desambra dia izao no namangin'Andriamanitra amin'izay asa izay. Maro ny olona miazakazaka mitady fialofana, maro ny olona nona sy mangetaheta. Dia izao ny tenin'i Jesosy amiko sy aminao. Maro malagasy tonga eto Kanada amin'izao fotoana izao ry rahalahy fianabaviko malala isan'ny rehetra. Izao ny tenin'i Jesosy. Luka 4:10 ka hatramin'ny 7:10. Luka 4:10 ka hatramin'ny 7:10.
ka hatramin'ny 410. Izao mivakiny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny vahoaka nanontany an'izao, inona ary no ataonay? Ary namaly izy ka nanao taminy hoe, izay manana akanjo roa dia aoka ny meo any tsy manana, ary izay manan-kanina dia aoka ny mety toy izany koa izy. Rehefa PMC jereo mikarokarobonao androany. Mino fa marobe ny akanjo ao aminao. Mino na palitao io, na lobaka io, na akanjo-ba io, na kiraro io. Dia jereo manodidina asanao androany. Atsovy izy, maro ny voatonga eto Kanada. Na ny blouson d'hiver za. Mino fa manana mihoatra ny ray ianao, roa fotsiny tenenin'Andriamanitra eto. Atsovy atao hoe sao dia mba mila blouson ianao. Sao dia mba mila akanjo ianao. Sao dia mba mila kiraro ianao. Rehefa nahazo an'io dia ny appliqué todo de suite amin'ity semaine ity. Ary tena mahavariana. Betsaka ny tsy hanaovako intsony nefa mbola tena tsara. Mitodiry havana. Jesosy ange besoin se manifester besoin-n'olona manodidina antsika. Todi makailanao an'izany manomboka androany mba anontania fa sao dia mba misy mila blouson mba anontania sao dia misy mila kiraro firy ny pointure hoe. Jesosy metraka aminao izy ale antsonao. Mety misy olona mety tsy tia an'izany ozy tsika marina izany fa misy olona mila an'izany. Atsoy. Faharoa Romanina 12:17. Miantrano ny olona marina arak'izay ilainy. Mahasotoa mampetrany vahiny. Fa tsika izay manana trano aza idina ny varavarana. Mahasotoa mampetrany vahiny. Dositsika hoe izao tsy afaka mampetrany vahiny pasitera, marina izany. Fa manomboka eto dia mampianatra anao tsikelikely. Tandremo fa sao dia ny tenin'Andriamanitra daholo ny toerina amin'izao fotoana izao. Tandremo fa Andriamanitra rehefa niona tamin'ny boky Jesosy arety mifindra. Raha mampianatra izy tsy anatiny. Fa nanendry azy izy ozy. Tandremo. Sao misy olona dans le besoin. Ka hoe sao dia voan'ny Covid ianao fa tandremo fa sao dia manomboka an'izany mentalité izany tsika. Tandremo fa sao dia manomboka hanana riavanao. Le toetrantsika tadiavin'Andriamanitra antsika mihitsy izao tsy azo atao intsony. Tsy manao anao hoe mandava ny gouvernement ten'Andriamanitra dia miteny mihitsy hoe manaja ny fahefana izay misy eo aminareo. Ary tsy manohatra an'izany ny tenako sy ny fiangonana. Fa ny ten'Andriamanitra koa dia misy miteny mahafeno ny ten'Andriamanitra ilaina fahendreny. Fa tarihan'ny fanahy masina fa tsy tarihan'ny hafanahy-po, tsy tarihan'ny bon sens koa. Ten'Andriamanitra koa misy manao hoe Andriamanitra mila ekena mihoatra noho ny olona. Ka rehefa misy fotoana apetrako ny tompo aminao, mahasotoa mampetrany vahiny. Misy mpianatra maro, misy olona voatonga maro amin'izao mitady hoe mba hiatrany 2 vola, herinandro fotsiny pastera, 2 andro 4 andro fotsiny. Manana vie privée daholo tsika rehetra. Fa miantefamoka sy aminao izany hoe hanokatra ve ianao sa hoe alefako any amin'ny hotely izy. Le izy mipetraka aminao nge mety hampanova azy. Hanova ny fanahiny na dia andro vitsivitsy azy. Fa eto amin'ny tompo asa izay tiantsika atao satria sy indraindray misy fandrika ihany koa. Aleo Jesosy nitarika hoe inona ary no tiako atao. Dia mitodika amintsika izay ny eto an-toerana. Hoy ny tompo hoe mbola mandehana manaova ny asa fantatro iray FPMC fa tsika raha voentanina dia midododo. Maro amintsika manao fanampiana isam-bolana tsy anteritsy. Maro amintsika tsy mahafantatra akory fa dia pastera ty misy ianao mahafantatra hoe inona ny azo andefasana azy dia mihera amin'ny olona misy besoin ohatr'izao mety aminao hoe manao an'izany tsika nandava-taona izay. Fa mbola mangataka Jesosy. Aza reraka ny manao soa ny firenentsika ny Madagasikara indrindra indrindra. Maro ny kamboty any, maro ny mahantra any, ny dolara kelitsika ty, hamburger kely ny kopena mety mahavita betsaka. Ary isaorana manokana ny Ralaka Zaveratrema izay napitsika tamin'ny Desambra ty tamin'ny Zazakamboty sahirana sy ny fonja tamin'ny Juin tsika nanao be ho an'Andriamanitra ny voninahitra aza tsisy toarany an'Andriamanitra fa ny futur mbola miasa be. Raha mbola misy etsy amin'ny tompo an'izany nareo isam-bolana efa manao tsika amin'ny orphelinat eny Alasoro constamment isam-bolana misaotra ny vao mes rêves externes izay tena miasa
miasa tsy miady mijery an'ireny besoin ireny. Tsy amin'ireny ihany fa ampahafantarina antsika fa ny eto amin'ny FPMC koa dia misy œuvre interne ho an'ny fianakaviana izay mandalo fahasahiranana ka miteny amin'ny mpitandrina na amiko na amin'ny pasteur Ranto confidentiel zany zavatra zany dia angatahany eo amin'ny komity, tsy fantatry ny komity hoe inona le iza le olona. Fefa nandritry ny 10 taona tsika nanao an'izay hoe ampiny olona io ponctuellement zay fianakaviana nampitsika tamin'izany efa amam-polona raha manao total aminareo hoe nampiana angamba tanatin'izay 10 taona izay raha tambatambatra tsy ananako ny chiffre exact eto fa ananako daholo ny registrandreny tamin'izany angamba efa any amin'ny $5,000 any no zaraintsika tamin'ny famille. Mirehareny aminao ary FPMC, mirehareny aminao ary FPMC fa ren'olo ireny nefa nanome lavitra rehefa afaka amin'ny fahasahiranana izy nanome lavitra tao amin'ny asan'Andriamanitra tao amin'ny fiangonantsika. Ary araka ny teny apôstôly tsy mba nanavesatra anareo zahay fa meza-pahasoavanay sy pasteur Ranto ny asa izay fanomen'Andriamanitra anay fa ny vola izay angatahanay aminareo kosa dia fampandrosoana ny asan'Andriamanitra ny mahantra ny kamboto mpitondra tena mpandehanan-draharaha eto anivon'ny fiangonana any Madagasikara fa manomeza amin'ny fifaliana. Tsy mampirisika anareo tsy maintsy zao na zao, tsy mba resy lahatra any amin'izany fa nitsafitsika teto amin'ny FPMC tsy nisy adiditsika nidinena tao amin'ny komity zany taona lasa dia tsika tsy hametra didy, tsisy adidisam-bolana tsika nefa dia mahavita foana manome be nareo ary dia Jesosy dia miteny mihitsy hoe izy vokana izy valipity ny famonjena dia gratuit, tsisy afaka tsy avy amintsika fa zandreo tsika irehare fa ny récompense une œuvre sans récompenser. Hoy Jesosy raha mahita mpiambina izy miambina amin'ny fiambenana voalohany sy faharoa misy anjely hanompo azy rehefa tonga any an-danitra izy ny œuvre récompensée eto an-tany dia efa récompensé fa tsy mitovy ny manompo an'Andriamanitra sy ny tsy manompo raha te handray amin'ny tompo ianao dia mila manome. Izay ry havana, jereo gardaroby, jereo kiraro. Za zao nijery tamin'ity toy Jesosy za ohatra mividy foana kay ny ato betsaka ny tsy hanaovana akory. Mba misy besoin manodidina antsika eto, misy besoin omeo zany farany za isa-taona rehefa mitondra ny tompo dia angamba voalohany tamin'ity taon'ity niresahan'i Jesosy manokana ny sampana raha eto amin'ny fiangonana dia ampitaiko ny hafatra, ampitaiko ny hafatra satria tenin' Jesosy izy. Salamy 145 omeny tompo anareo ry GDL. Teny taminareo tamin'ny latsinainy misy hafatra Jesosy manokana ho an'irareo GDL des groupes de louange eto amin'ny FPMC. Hitan'i Jesosy ny sakrifisy nataonareo rehetra tanatin'ny 2 volana izay dia amin'ny 3 manomboka amin'ny fotoam-pivavahana amin'ny 12 nareo à l'unanimité tonga ao am-piangonana. Amin'ny 12 misy mananjanaka kely nareo ao. Tompo ny gardian'izany voasofolo izany fa nampitodihan'ny tompo aho hoe hitanao ny reny. Andriamanitra mahita, Andriamanitra mijery. Marinareo ny vaovao ary dia tena hitan'Andriamanitra nareo tanora ireo zalahy zavavy. Hofidian'Andriamanitra nareo anandratra ny anarany amin'ny mahampanjaka azy, ankalaza azy isan'andro isan'andro. Nofidian'Andriamanitra ireo hidera ny anarany mandrakizay doria. Ambarao amin'ny hiranareo sy ny asanareo fa lehibe Jehovah. Ambarao fa mamindra fo sy ny anitra izy. Ambarao fa manisy soa izao tontolo izao izy. Ary dia izao ny teny fakio daholo io salamy 145 io ary mitodika manokana tsy ho an'ny groupe de louange eto amin'ny FPMC ihany fa mitodika manokana amin'ny raha zandrisandratra koa izay hika mafy sy fidirana izay ampiasain'ny tompo manokana koa amin'izany. Salamy 145 io dia izao ny promessinareo Jesosy ao anareo kosa ao amin'ny 18 ka hatramin'ny 20 Jehovah dia akaikin'izay rehetra miantso azy. Jehovah dia akaikin'izay rehetra miantso azy marina tokoa. Anefa niriny izay matahotra azy izy ary any fitarainany ka hamonjy azy. Fidiranan'i Jehovah no tenen'ny vavanareo ary aoka no firehitra ankalazany anarany. Todika manokana aminao a Franck José izay mpitarika ny groupe GDL amin'izao fotoana izao. Fitahiana lehibe manokana ao amin'ny fiangonana no nisianao tamin'ity taon'ity. Tadidiko tamin'ny 9 avril rehefa nandalo tany amin'ny Farihy Miretrafo izy
efa tokony ho faty satria azo lazainy hoe namoy fo dia namono eritreritra tamin'ny alikola sy ny drogy. Dia tany izy ny natsoan'Andriamanitra. Anatin'izay ny zokony tadidiko ny zandriny tady numéroako hoe tena nanonona anao izy pastera hoe tady avy ty olona ity. Hita ny numéroako andro alina dia tondram-bavaka azy aho tamin'izay sabotsy alina dia nandeha teny Alahady maraina teny amin'ny hôpitaly psikiatrika satria ozy ny olona hoe lasa daly izy, violent izy ka ananana peur amin'ny société manodidina. Fa nitenenin'i Jesosy ato tamin'izay hoe tahaka ny raha ny ananiasina kany amin'ny Saoly fanaka voafidy eo am-pelantanako eo. Tonga tany tsy olona dala ny hitako fa olona niova fo. Olona tena hoe tsy haiko hoe avy aiza ilay afo tonga tao aminy fa tena olona tena rehefa nivavaka moa izay ny tonga le gardien après hoe ça va vero fa nidelira branco tao nefa tsy delira ilay izy fanahy masina nirotsaka. Tsy maintsy nijanona teny izy andro sy herinandro vitsivitsy fa sao izy mpanompon'Andriamanitra mpitarika ny GDL. Izy ny mpitondra afo. Saotra Franck, saotra Mathieu izay coordonnateur technique izay manao ny ainy tsy ho zavatra, saotra nareo tanora rehetra izay pasteur amin'ny rahalahy. Jesosy no tena misaotra anareo. Nisy fotoanareo miteny hoe mba faly ve Jesosy? Izay telo tompo izay. Tanareo reny mandeha mariazy reny dia rehefa matsiro ny sakafo dia mafilitra dia mitelin-drora. Telin-drora amin'ny fanomponareo Jesosy. Tena mahita tsirony izy hoy izay tiako izay tia ary izay fatra-pitady ady ahita. Ry havana malala ao amin'ny tompo mbola mafy ny zavatra manjoa an'izao tontolo izao. Hitantsika amin'ny bouleversement izay mety mbola hipoitra continent américain, continent africain, Madagasikara ao anatiny. Fantatsika ny zavatra rehetra mbola miconfiné amin'izao rehetra izao fa tsy taona fipetrapetrahana intsony izao. Taona ny asa izao. Ary raha manaiky ara-iasa amin'Andriamanitra tsika dia tena ahita zavatra mahagaga tsika amin'ity taona ity. Tompo angatana mba tsy hidihelo io fiangonana io fa namidy ary io anatin'izay dia hiroborobo tsika. Mitsororo miaramila an'i Jesosy. Aoka mba tahaka ny Philadelphie tsika mpanompon'Andriamanitra rehetra. Fa raha maharitra hatramin'ny farany tsika dia omeny misatro-boninahitra. Fandamy izay sy pasteur Ranto hoe izaho koa mba tia heny ny teny voarainy any amin'ny tompo satria niara-nivavaka izay amin'ny rahalahy mino aho fa ny fanahy masina dia iray ihany. Amin'ny maha pasteur azy eto amintsika alohan'ny itenenany dia andeha hanao ny firantsika n'olotra an'izany. Maheno ny teny tompontsika hoe manolo tena azy. Ataontsika filana katolika atolotro anao Andriamanitra ny tenako rehetra. Omeko anao ny vary tsy mifody. Mandra-pahatapitry ny fofonaiko hoe hanompo anao aho. Ataontsika izany io izany. Ataovy tena ampandoliana raha afaka mandoalika ianao any an-trano izay tsisy mahita ianao fa Jesosy mahita anao ao. Atoloro ny tenanao.
Afaka-tsika hoy ny teny tompo amintsika hoe inona ny soa, inona no avaliko an' Jehovah no ny soa rehetra nataony tampoko. Jesosy aza haniry izany ny fanoloran-tenanay, hanompo anao mandra-pahatapitra ny farafofonay, dia meo anay ilay fanahany voromahery, meo anay ilay hoe raisy ny fanahy masina elkiza velanareo dia voavela. Akompany en autorité Andriamanitra amin'izao andro farany izao dia iverinay latsaka tahaka ny tamin'ny andro Pentekosta ny fanahy masina, ary mitady olona ianao vonona fa tena ho ampiasainao indray ny lahy anitra ny nofo ny zatova hita fahitana ny zanakareo aminany, ampiasainao andray Jesosy malala ny olona rehetra mba tena ho fitaovana mahery baika. Fataovy manana anjaran'izany ny FPNC, fa vonona izahay hanompo anao. Saotra Tompo. Amen. Miarabantsika rehetra ny tenako. Misaotra ny pasteur Mbinina no tamin'ny teny zahany teo fa tena feno dia feno tokoa ary izay mahavarina ny fanahy masina. Matetika izaho rehefa manomana soka hoe toriteny dia homaniko mialoha ary teny hitako hoe tsara zareo amin'ny fiangonana misafidiko. Dia tamin'ity niaraka nanaiky ary fandamina izay sy pasteur Mbinina hoe aloha izay teny napetrak'Andriamanitra dia nozaraina ho an'ny fiangonana androany. Dia tamin'ny 31 décembre maraina naray an'ity teny ity ary tena tsy mifampiresaka izay sy pastera tamin'io fa tena fandray tanteraka amin'ny zavatra zarain'ny pastera ilay izy. Ary hitantsika ny zavatra rehetra nambaran'ny pasteur Mbinina fa efa akaiky ny fotoana ary zareo efa hiveriny Jesosy. Ary tena ilaina ny fampianarana momba an'izany fiverenan'i Jesosy izany. Inona ny zavatra essentiel, inona ny zavatra fondamental tokony hijorontsika kristianina ao anatin'izany fiverenan'i Jesosy izany. Sao dia sanatria ny zavatra secondaire ny fatoantsika. Dia ity teny tao amin'ny passage amin'ny 2 Thessaloniciens chapitre 2 dia i apôstôly Paul rehefa nanoratra ity ny taratasy ity dia misy antony manokana matoa i apôstôly Paul nanoratra ny taratasy io. Ny fiangonan'ny Tesalonika tamin'izany fotoana izany dia nandalo fitsapana mamay, nandalo persécution noenjehana ny Romanina tamin'izany fotoana izany. Maro ny olona angadraina, maro ny kristianina novonoina tamin'izany fotoana izany, tsy navela miangona. Tena hoe fotoana mamay, tena fitsapana mamay dia name exhortation i Paul hoe mahereza fa efa akaiky ny fiverenan'i Jesosy hozy izy tamin'izany fotoana izany. Dia izay ilay epitra voalohany. Rehefa tafiditra amin'ny epitra faharoa dia nisy problema nefa. Rehefa nareny kristianina maro tao hoe hiveriny Jesosy dia lasa maro ny ravoravo tanana, tsy niasa intsony
hoe ifiveriny Jesosy dia aloha zany hiandro fotsiny tsy fatsanao ininona tsony. De zay le contexte anty Tesalonisiana, tsy anao toriteny lavabe fa hiezaka fotsiny hamitona ny tena hafatra Andriamanitra ao anatin'ny teniny ho antsika amin'ity taona vaovao ity. De ho zaraiko amintsika le 2 Thessaloniciens. La révolte finale dans le titre de version AFAWE, événement préparant le retour de Christ. En ce qui concerne le retour de notre Seigneur Jésus-Christ et notre rassemblement auprès de lui, nous vous le demandons, frères et sœurs. Ne vous laissez pas facilement ébranler dans votre bon sens, ni troubler par une révélation, par une parole, par une lettre qui semblerait venir de nous, comme d'ici le jour du Seigneur était déjà là. Que personne ne vous trompe d'aucune manière. En effet, il faut que l'apostasie arrive d'abord et qu'apparaisse l'homme de péché, le fils de la perdition, l'adversaire qui s'élève contre tout ce qu'on appelle Dieu et qu'on adore. Il va jusqu'à s'asseoir comme Dieu dans le temple de Dieu en se proclamant lui-même Dieu. Ne vous rappelez pas, vous, que je vous disais cela lorsque j'étais encore chez vous? Et maintenant, vous savez ce qui le retient, afin qu'il n'apparaisse que lorsque le moment sera venu pour lui. En effet, le mystère de l'impiété agit déjà. Il faut seulement que celui qui le retient encore ait disparu. Alors apparaîtra l'impie que le Seigneur Jésus détruira par le souffle de sa bouche et qu'il anéantira par la manifestation de son retour. La venue de cet impie se fera par la puissance de Satan, avec toutes sortes de miracles, de signes et de prodiges mensongers, avec toutes les séductions de l'injustice, pour ceux qui périssent parce qu'ils n'ont pas accueilli l'amour de la vérité pour être sauvés. C'est pourquoi Dieu leur envoie une puissance d'égarement pour qu'ils croient au mensonge, afin que tous ceux qui n'ont pas cru à la vérité, mais ont pris au plaisir à l'injustice, soient condamnés. Amen. Sainte Forek. Tam 31 décembre, tam maraina. Petapen fampianarana momba ny fin des temps, ny faran'izao rehetra zao. Fa tsy hanao an'izany fampianarana zany tsika izao androany aloha, fa zavatra iray ny tena nakasika ny foko, tena tsapako mihitsy hoe mitendreny fanahy masina tato boky. Et les versets 4, verset 3-4, que personne ne vous trompe d'aucune manière. En effet, il faut que l'apostasie arrive d'abord et qu'apparaisse l'homme de péché, le fils de la perdition, l'adversaire qui s'élève contre tout ce qu'on appelle Dieu ou qu'on adore. Il va jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu en se proclamant lui-même Dieu. Alohan'ny teny iverenan'i Jesosy, dia misy sinina iray, misy sinina maromaro tena hoe iveriny Jesosy, fa misy sinina iray tenenin'i Paoly eto, dia hipotra l'homme de la perdition. Amin'izao tsika amin'ny teny zao, mbola tsy eo zay homme de perdition zay. Fa efa betsaka ny sinina manomana anazy. Mbola ho an'ny fampianarana momba an'izany. Fa rehefa hipotra Jesosy dia ho hita mazava io homme de perdition io, fa ny tena nampiorikoditra anazy raha lasy anabavy. Dia ity verset 4 ity. L'adversaire qui s'élève contre tout ce qu'on appelle Dieu ou qu'on adore, il va jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu en se proclamant lui-même Dieu. Adversaire dia antichrist. Antichrist ny resana antitenin'Andriamanitra ity. Il va s'asseoir dans le temple de Dieu. Misy mieritreritra hoe tempolin'i Jérusalem, mety possible zany, fa amin'ny testamenta vaovao, le temple de Dieu, c'est l'église de Jésus-Christ. Nous sommes le corps de Christ. Inona ny dikan'izany? L'homme de la perdition, l'antichrist, sera issu de l'église. Ce sera un homme d'église. Ce sera un homme spirituel.
Satan va totalement corrompre l'Église de Jésus-Christ. Miorokoditra marian'izany ry zareo. Ny antikrist dia toetra ao amin'ny fiangonan'i Jesosy Kristy. Dia zavatra iray voalohany, inona no tokony atao? Aza variana, mitady hoe iza le homme de perdition. Rehefa tokony iza ny antikrist, rehefa tokony ho avy, rehefa tonga fotoana an'Andriamanitra dia ho fantatsika hoe izy io. Fa ny zavatra iray no tian'Andriamanitra ifatohantsika ao anatin'ny teniny momba ny farany le temps de la fin. Matthieu 24, chapitre 24, 23, 24. Zay vakitsika. Jesosy ny tenan'io. Si quelqu'un vous dit alors, le Messie est ici ou il est là, ne le croyez pas. Car de prétendus messieurs et de prétendus prophètes surgiront. Ils feront de grands prodiges et des signes miraculeux. Au point de tromper, si c'était possible, même ceux qui ont été choisis. Ny zavatra tokony ataontsika kristianina amin'izao andro farany izao, satria inona ny tenenina ny tenin'Andriamanitra, inona ny tenenin' Jesosy eto, dia tsika olom-boafidy, na izao na ianao ary, dia mety possible hozy Jesosy, si c'était possible, l'antichrist pourrait nous tromper par tous ces signes miraculeux, par tous ces prodiges. Dia inona ny zavatra tokony ataontsika voalohany indrindra? Inona ny afatry Jesosy? Miambena. Veiller. Miambena ry rahalahy sy anabavy eo amin'ny Tsompy FPMC rehetra izay manaraka. Miambena, fotoanan'ny fiambenana izao. Fotoanan'ny fiambenana izao. Fotoanan'ny fiasana izao, araka ny tenin'ny pasteur ambinina teo. Fiambenana dia misy fiasana ao anatiny, fa tsy miravoravo tanana. Inona natao hoe miambina? Miambina dia manao izay sitrapon'Andriamanitra, izay efa teneniny, izay efa nirevelen'Andriamanitra ao anatin'ny teniny ho antsika tsirairay avy. Izany ny atao hoe miambina rahalahy sy anabavy. Mila miambina. Za voalohany indrindra amin'ny mampitandrina ny tenako, sahako ny voalohany indrindra mila miambina, mila mankatoa, mila mamaky, mila mandalina, mila miaino ary mivavaka ity tenin'Andriamanitra ity, fa ary miobeir an'izany teny izany. Fa izay no atao hoe fiambenana, dia miasa, mandroso. Dia misy zavatra vitsy mila tandremana manokana. Efa nitenen'ny pasteur ambinina ihany, tsy hanao lava resaka intsony aho, fafaranako ny intervention ako voalohany indrindra. Tandremo ny fampianarana diso. Tandremo ny fausse doctrine. Ny fausse doctrine, ny fampianarana diso dia efa nisy izany vao nanomboka ny fivavahana kristianina tamin'ny taonan'i Paul sy Jean sy Pierre, dia efa nisy ny fampianarana diso, ary mbola nisy izany. Efa nampitandrina ny apôstôlin'i Jesosy hoe tandremo ny fampianarana diso, fa amin'ny alalan'ny fampianarana diso ny antikrist
no hitrompe atsika, no hitarika atsika amin'ny fahaverezana. Jean 2:23 ozy izy. Jean 2:23, 24, 22, 23. Qui est menteur? N'est-ce pas celui qui nie que Jésus est le Messie? Tel est l'Antichrist, celui qui nie le Père et le Fils. Si quelqu'un nie le Fils, il n'a pas non plus le Père. Celui qui se déclare publiquement pour le Fils a aussi le Père. Faharoa, tandremo. Mihaitehatra be loatra. Mbola amin'ny fahagagana. Amin'ny betsaka ny fiangonana miandrandra an'izany atao hoe prospérité zany amin'izao fotoana. Rehefa mivavaka ianao dia ho anan-karena, tsisy problema amin'ny fiainanao, men'Andriamanitra fahasalamana foana, fampianarana diso zany. Betsaka amin'izao fotoana izao ny fiangonana izay miankina afa-tsy amin'ny mirakla irery ihany. Za dia mino mirakla, za dia mino fa Andriamanitra dia mbola hanao mirakla, hatramin'ny farany hanao mirakla mahagaga. Fa tsy ny mirakla fotsiny ihany ny orena amin'ny finoantsika, fa betsaka ny fiangonana izay mampiseho mampibaribary ny betsaka ny mirakla. Izay ho ataon'io fiangonana io lasa miteraka orgueil. Dia izao no tenin Jesosy koa hoe Matthieu 7, 21, 23. Ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais seulement celui qui fait la volonté de mon Père. Beaucoup me diront ce jour-là, Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé en ton nom? N'avons-nous pas chassé des démons en ton nom? N'avons-nous pas fait beaucoup de miracles en ton nom? Alors je leur dirai ouvertement, je ne vous ai jamais connus. Éloignez-vous de moi, vous qui commettez le mal. Ceux qui me disent, Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, faillizayami, seulement celui qui fait la volonté de mon Père céleste. Andaotsika hiambina fotoana ny fiambenana, fotoana fitadiavana an'Andriamanitra, fotoana fikatsana an'Andriamanitra ao anatin'ny teniny. Andriamanitra dia mi-se révéler principalement ao anatin'ny teniny, ary alléluia mbola mi-se révéler koa izy amin'ny alalan'ny nofo, misaotra amin'ny pasteur Mbilina namafa an'izany, amin'ny alalan'ny nofo, amin'ny alalan'ny prophétie, amin'ny alalan'ny olona samihafa. Amen amin'izany. Fa Andriamanitra mi-se révéler koa ary indrindra ary izany prophétie sy nofo sy teny voaray izany dia mila confirmen'ny fanahy masina amin'ny alalan'ny teniny ary tokony jerentsika mifanaraka amin'ny tenin'Andriamanitra. Mila mahafantatra bebe koa an'Andriamanitra tsika amin'ny alalan'ny teniny. Mila manana communion amin'ilay Jesosy tsika amin'ny alalan'ny teniny. Dia io teny io dia avadio vavaka. Inouï, crois en cette parole, transforme cette parole en prière, proclame cette parole à toi, à ton entourage. Dia miasa. Ny fivavahana kristianina dia tsy fivavahana passif, tsy fivavahana passif. C'est pas une religion passive. C'est une religion active, toujours dans l'action. Dieu est toujours dans l'action. Jésus et Dieu, quand ils ont aimé, ils ont agi en envoyant le Fils pour nous sauver. L'amour est toujours en action.
dia izay ny teny tiako saraina amintsika androandry. Miambena amin'ilay lalan'ny teniny, tandremo ny fampianarana diso, aza mieno ny fampianarana évangile de prospérité sy an évangile satanique, aza miantehatra fotsiny ihany amin'ny miracle sy ny signe, fa miaino ny tenin'Andriamanitra, miaino ny tenin'Andriamanitra, ka tsaon'Andriamanitra ao anatin'ny teniny, maka fotoana mitady ny tavan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka dia miasa. Amen. Amen. Dia vavaka foy aho amarana izay partageko izay. Jesosy aho dia saotranao noho ny teninao. Saotranao satria ao anatin'ny teninao tokoa no anananay fiainana. Ao anatin'ny teninao no hitombonay. Ao anatin'ny teninao Jesosy no ahatonga anay mitovy aminao bebe kokoa. Ny ahafahanay Tompo mitory ny filavan-tsaranao. Amin'ny alalanao misaotra koa fanahy-masina satria ianao no inspiré an'ireo mpanoratra rehetra ireo hanoratra n'io teny izay nomenao anay io, mba hahafahanay tokoa tena mi-expérimenté aza ny présence anao zany. Ahafahanay tena mahafantatra bebe koa anao ray eo. Ahafahanay tena hoe manantona anao eo amin'io seza fiandrianana io, manantona anao amin'ilay toerana masina indrindra. Dia mangatak'izay Jesosy amin'ity taona vaovao ity. Tena sy ho etaeta ty anatinay. Donne-nous la soif et la faim, que nous soyons affamés, Seigneur Jésus, de ta parole. Que nous soyons affamés et assoiffés de ta parole, Seigneur Jésus, en cette année 2022. Viens, Saint-Esprit, parle-nous. Touche nos cœurs pour que nous restions dans la vraie doctrine, ta sainte doctrine, ta saine doctrine, que nous ne soyons pas séduits par cet antichrist. Mais pour cela, nous avons besoin de ta parole, de rester ancrés dans ta parole. Nous avons besoin de toi, Saint-Esprit. Saint-Esprit, envoie tes dons. Envoie tes dons de prophétie, tes dons de guérison, tes paroles de connaissance pour édifier ton peuple, pour faire grandir ton peuple dans ta parole. Merci Jésus. Merci Père. Garde-nous, garde ton Église dans ta main droite puissante. C'est en ton nom que nous faisons cette prière. Amen. Amen. Misaotra an'Andriamanitra ny amin'izay plat de résistance nomenantsika izay lavalava kely ny fotoana makasiraka antsika ny amin'ny faharetana satria voalohan'ny taona tontaona Andriamanitra tsy voafehin'ny fotoana dia makasiraka antsika ary makasiraka anareo ray aman-dreny mpitandrina ny amin'izay hafatra lehibe nomeny Jesosy antsika fiangonana izay izay nampitondraina anareo. Raha fitiniko amina teny iray ny hafatra anankiroa voaray taona ny asa ary taona ny fiambenana. Mafonjy izany hafatra roa izany ary izay no hamakivaky ny fiangonana manomboka amin'ny tompon'andraikitra isa-tsokajiny araka ny teniny eo amin'ny Jakoba 1:9 koa mpanatanteraka mety eo amin'ny pratika dia ny fanahy masina hanampy antsika hanatanteraka an'izay fa tsy hainy fotsiny isika fa hanatanteraka. Izay no mamarana ny hafatr'Andriamanitra dia araka ny tenin'ny ray aman-dreny mpitandrina teny am-pandohana misy vahintsika, misy ray aman-dreny izay avy lavitra any amin'ny 2 kilometatra any izy mianakavy izay niempo sy mpiara-miasa miara-miazakazaka amintsika eto amin'ny FPMC ihany koa dia manana fotoana izy ireo menany ray aman-dreny lehibe izay any Madagasikara rahalahy Xavier Ratrema mianakavy manana hitondram-bavaka sy rarisoa ny fiangonana dia menanareo avy hatrany avy any Madagasikara ny fitenenana misaotra tompoko. Makasitraka amin'ny fanomezana fitenenana ary manararaotra miarabantsika rehetrarehetra hanatratra ny taona vaovao
maneho fisaorana be dia be ihany koa amin'ny tena hoe fiaraha-miasa ary ny tena zavatra mahatalanjona dia hoe tena Andriamanitra mihitsy no nampiray antsika satria tsy hoe mifankalala taloha akory isika fa ny zava-misy ny zavatra nitranga dia tena hoe nampiraisin'Andriamanitra dia nisy fijoroana olombelona avy hatrany ela teo satria nisy fotoana raha ohatra hoe ny programanay aty Madagasikara hoe isaky ny faran'ny taona no mamango ny fonjy izahay dia nisy teny azon'ny pastera hoe nisy nahazo antsy fa mila tsy voatery faran'ny taona fa tena-fotoana dia atao ilay izy dia voninahitra ao amin'Andriamanitra fa tany Tsiapaha moa izay tamin'izay fotoana izay dia tena tany mbola tsy nisy zavatra événement ohatran'izay raha tsy tamin'ny fotoana iny. Ny teny ambara eto am-piandohana dia fanoloran-tena sahady hoe mety manana programa izahay, mety manana programa nareo fa manavao fanoloran-tena izahay hoe raha misy mission manokana avy aminareo izany hoe mila tanterahana dia vonona izahay arak'izay tarihan'ny fanahy masina fa izay moa mot d'ordre teo hoe mila miasa dia fanavaozana fanoloran-tena sady misaotra be dia be ihany koa tamin'ny fiarahana natanteraka. Izay ny voalohany. Faharoa dia anisan'ny mba nangataka koa izahay hoe hitondram-bavaka ny fiangonana. Tena mahatalanjona mihitsy ny fifandraisana rehetrarehetra mitranga satria ny tena ihany koa moa nahazo atao momba n'ity taona vaovao ity izay tsy mifanalavitra mihitsy amin'ny zavatra rehetra azo. Ny 2022 moa dia hoe ganagana-mody zany ilay 22 ganagana-mody. Ny tena dikan'ny ganagana-mody zany raha amintsika kristiana dia hoe hiverina amin'Andriamanitra. Dia be dia be ny révélation voaray ao an-damosiny io misy somary fanomezam-pahasoavana moa meny tompo momba n'ireny chiffre ireny fa tena hoe raha ny chiffre 2 zany jerevana dia tena hoe misy famangin'Andriamanitra ny fibebahana mantsy na inona ataontsika dia avy amin'Andriamanitra mampody ny sain'ny olona hiverina amin'Andriamanitra. Dia ny vavaka izay ho ataonay fameno amin'ilay rehetrarehetra teo dia hoe hivavaka zany izahay mba tena hoe ahomby ny asa satria izay ilay ao amin'ny Timothée 2 moa zany ilay tena hoe ianao nahazo dia ianao manome olona mahatoky mba ahafahany iny koa mbola mahazo. Mety be dia be ny sakatsakana izay mety hitranga fa hisy mihitsy fiarahana amin'Andriamanitra izay ilay ganagana-mody. Misy fiarahana amin'Andriamanitra mihitsy ho amintsika izay asa amin'ny anarany ary tsy asakana. Be dia be ny zavatra efa nijoroana vavolombelona teo hoe na velanitra izy na nisy hoe tsy mahazo misy vaksiny tamin'ny voalohany hoe na dia inona tranga dia atao foana ny fiangonana krismasy dia tena nisy lalàna avoaka mihitsy avy eo amin'ny anaran'i Jesosy izay tena tsodrany ngeza be tsisy asakana izay asain'Andriamanitra ataony tsirairay avy amin'ireo ary ny tena zavatra ngeza be ilay isa kely indrindra tena fantatsika fa kely indrindra be dia be révélation fa iny ihany angamba tena apetraka ilay hoe raha misy koa mifanaiky dia na inona iny. Ilaina be ny ohatran'ny faneken'ny ankohonana zany dia ny fahatelo tena mbola fanampy izay koa hoe matoa pastera na amin'ny tsodrano matoa nisy ny fiambenana dia tena hoe misy feu vert zany eo ngeza be ho an'ny tsirairay avy hoe anana fanahy afaka hitaonao ilay verina amin'Andriamanitra isika tsirairay avy afaka manao misy betsaka ilay teo ilay exemple be dia be niraisina teo hatramin'ny hoe fanomezana sisisy fa ny tena zavatra ngeza be ao anatin'ny 2022 dia izao Andriamanitra mihitsy ny midina hanampy antsika mba hampitombo ny fanjakany satria izay koa ny dikany andro farany mbola miala nenina foana izy ny taonan'ny olona hiverina amin'Andriamanitra dia andeha izay no hoentina mibavaka satria ny salamo faharoa amby roapolo tena milaza betsaka zany zavatra zany tena ny herin'Andriamanitra ary ny salamo faharoa amby roapolo koa misy milaza misy roa amby roapolo na faharoa amby roapolo hoe andeha hitory amin'ny rahalahiko aho dia anana ositra afaka atonga an'ilay olona izay antefana any amin'izay tsirairay avy zany mety misy koa raha mety méthode omeny lehibe mba hanamora ny asa izay ao ataon'ny tsirairay amin'izay olona mifanena aminy mba hanafainganana haingakaingana ny olona verina amin'Andriamanitra. Tena mahafaly moa hoe betsaka ny olona efa nanomboka niverina amin'ny fiangonana tamin'ny krismasy teo fa ny asa tsirairay izay mbola ho ataon'ny tsirairay dia ho hitantsika fa tena hoe hanamora ny fitombony olona hiverina amin'Andriamanitra ary hotaizaina mba tsy ho tratra ny fampianaran-diso. Vavaka isika Andriamanitra tena hoe faly izahay satria nomenao fotoana ahafahanay miatrika ny taona vaovao. Raha ohatra ka ny taona vaovao nijerena dia mety zavatra mahafinaritra foana fa tsy mahafinaritra koa mitovy filazantsara fa ilay tianao mihitsy ny tena mipetraka amin'izao fotoana izao
dia misaotra Andriamanitra fa ny tsirairay avy zay anao ny anjara briky anatanterahana sitraponao dia fantatray fa tsy irery izy ireo satria zao mihitsy ilay midina ilay voasoratra hoe midina amin'ny mpaminany Eli dia mampodiny fony rainy amin'ny zanaka dia mampodiny fony zanaka amin'ny rainy koa dia tena hoe tsy asa rery ny tsirairay avy amin'ny anaran'i Jesosy ny afo fanamasina arak'ilay Jonathan Koropola ny faharoapolo teo dia hiasa ny tsirairay avy zany hoe anaporofo ianao Andriamanitra fa isy fitarian'ny fanamasina tsy takatra saina ho an'ny tsirairay avy ao amin'ny fiangonana ka hitaona ny olona akasika an'ilay fony olona hiverina aminao Andriamanitra satria midina saison fidinany fanampibebahana amin'izao fotoana zao fidinany fanampibebahana be dia be ny zavatra mety famaofao be ny fiainan'ny olona fa ny olona izay mijoro manaiko iraka dia hikasika ny fony reny olona reny eny teo nisy karazan'olona izay mety eritreretina fa tsy avitra tsony amin'ny anaranao Jesosy amin'ity taona ity maro be ireo olona hiverina ary anisan'ny fitaovana goavana amin'izany ny fiangonana zay tena hoe fantatra fa manaiky ny fitarianao manaiky ny fiainanao manaiky ny tianao misaotra Andriamanitra fa hanavaka vasiny tsy pahafarinao hanavaka koa amin'ny fampianarana zay tena hitondra marina ho any amin'ny fampandrosoana fanjakana any amin'ilay tena tianao misaotra Andriamanitra fa zany nefa toe-tsaina manomana ny fiavianao ny fiavianao tsy hoe miandro fotsiny araka lazaina teo fa tena hoe miditra ao anatin'ny fanjakana misaotra Jesosy fa ao anatin'ny vavaka zay nomenao nge hoe raina izay tany masina ianaranao tonga fanjakanao atao sitraponao ety atantaky ny an-danitra ao amin'ny fiangonana ao Kanada zay misy an'izao fiangonana zao dia ho tanteraka ny vinanao amin'izany hoe afaka anatin'avitra zany afapany olona fa misy ilay fiainana miaraka aminao Jesosy Kristy ilay fiainana be dia be satria anaiky ho tarihan'ny fanainao masina ny tsirairay avy ary tsy petrapetraka ary mety misy ara ho azy stratezia tsotsotra zay omena ny mpiangona tsirairay avy atonga amin'ny mpiangona tsirairay avy tsy petrapetraka akoatra ny resaka kanto sy ny resaka ara-panasy zay mbola atao misaotra Jesosy mamena zatontsaina ianao Andriamanitra mpanolontsaina ianao Andriamanitra dia hitombo na dia zoom ary dia ho be dia be tampoka ny olona ao amin'ny zoom satria ny tsirairay dia antso olona ray ary tena hoe boule de neige hitombo be dia be karakaraky ny eritreretana zao tontolo zao hoe analatra an'Andriamanitra ny fiangonana vao mainka hitombo vao mainka hirehatra vao mainka tena hoe hijoro avolombelona ary ny anankiray ny tonga dia taona ray hafa zay le ro mandeha tsikelikely Jesosy zao hiverina amin'ny voalohany zao ianao ka naniraka roa ambin'ny folo aby nandeha tsiroro naniraka fitopolo aby nandeha tsiroro dia misaotra Andriamanitra fa tena hoe hisy akonia ny finiavany mila rofanaiky fotsiny dia go tonga dia lasa amin'ny endrika tsy takatry ny saina misaotra Jesosy eo fa tsy tahaka izao fiandohan'ny taona zao ny zavatra hitranga tsy ho ela akory satria tsy lavolefony fa samy anao zay tandrifiny na dia fara zay kely ary dia kely ny andohana fa lehibe ny afarana dia tena betsaka koa mpanolo-tsaina hifanoro mba hampandrosonaingana ny fanjakanao ary eto Andriamanitra tena misy mihitsy na miresaka fandravana fa ny olona ray marava arivo ny olona roa nefa ny marava 10,000 avy hatrany dia zany ara-panahy tena tonga dia mitranga mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy ao amin'ny fiangonana satria tena hoe ho ravarava zay zavatra rehetrarehetra tsy mifanaraka amin'ny sitraponao kanefa ny ianao kosa dia hiroborobo amin'ny fombanao ninona atao zao tontolo zao ianao mahita lalana satria ianao Jesosy ny lalana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo zanak'Andriamanitra velona avy Nazareta mirehatra ny fiangonana ary hitombo ny fiangonana ary tena hoe hitondra fiainana vaovao hitondra fiainana fa tsy fahafatesana ny fiangonana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo zanak'Andriamanitra velona avy Nazareta amen fiadana natahiny tompo daholo mahereza misaotra nametraka fotoana faranan'izany.